mianatra eo tongotrao. Fahameraba-tsika tsiray avindray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe sika amin'ity ity. Alohan'ndirantsika iny amin'ny lesona anio nefa dia vavaksika. Andriamanitra tsara indrindra izay an-danitra mbola vilosauranao izay ny amin'ny tombontona izay menao anain'io andray ny teninao izay ankehitriny dia mangataka famelan-keloka aminao aoka ny ho fafanao tokoa dia heroka mampisaraka anay aminao ka andray zava-baovao aminao izay hanavao anay indray sy atonga anay hitsoro mandrakariva mitenena rehefa voninkenanao izay aminaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesonantsika androany dia mitondra lohateny hoe miantra. Nazava mahatahotra tokoa aza ny fahatezeran'Andriamanitra dia tsy ara-tsy toetra na ihany koa hoe tsy fitiavana akory izany. Ny fanohatra amin'izany aza no hita amin'ny testamenta taloha sy ny hita ihany koa amin'ny testamenta vaovao. Tezitr'Andriamanitra noho ny fitiavany. Ny fanoherana lehibe ao amin'ny faharatsiana izay mamohetra sy ny fahatsaran'Andriamanitra matoy sy be voninahitra no mahatonga an'izany. Arak'izany ny fitiavana ny lehibe amin'Andriamanitra fa tsy ny fahatezerana. Tsy misy fahatezerana ao amin'ny toerana tsy misy faharatsiana na ihany koa hoe tsy fahamarinana. Amin'ny farany ny fihetsika maneho fitiavana lehibe indray ataon'Andriamanitra amin'ny famongorana tanteraka ny faharatsiana dia marana tsy eo koa ny fahatezerana. Tsy hiverina isy intsony mantsy ny ratsy na ny tsy fahamarinana. Ny fahasambarana mandrakizay sy ny fahamarinana ao anatin'ny fifandraisam-pitiavana tonga lafatra mantsy no hanjaka doria. Tsisy intsony ny fahatezeran'Andriamanitra sy tsisy ilalan'izany intsony. Izany ka tena hoe mahafinaritra. Manana zoanao fitsarana Andriamanitra araka ny soratra masina. Ary isaky ny manao an'izany izy dia ampahamarina tanteraka mandrakariva nanaovana an'izany. Mazava ny voalaza ao amin'ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao fa Andriamanitra, an'Andriamanitra ny fahamaliana. Hoy ihany koa Paoly manao hoe ry malala, aza mamala ratsy fa omeo lalana ny fahatezerana. Fa voasoratra hoe ahy ny fahamaliana, izao no hamalo hoy Jehova. Ampiatra ny fitsarany amin'ny ratsy sy ny tsy marina Andriamanitra amin'ny farany, kanefa nanome vahaolana ho an'izay rehetra mino azy Kristy. Jesosy tokoa mantsy no mpanafaka antsika amin'ny fahatezerana ho avy. Fanaraka tsara amin'ny drafitr'Andriamanitra izany. Fa Andriamanitra tsy nanendry antsika ho amin'ny fahatezerana fa mba azo famonjena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Misy tokoa ny fahatezeran'Andriamanitra saingy noho ny fahasoavan'i Kristy dia afaka amin'izany izay rehetra mino azy. Ao anatin'izany ianao. Tehirizo ary ilay finoana sy fikatsahan'Andriamanitra dia ho tsapanao fa be fitiavana tokoa izy. Amen. Andriamanitra tsara indresan-danitra mbola misaotra anao izay eny amin'izany teninao izany. Ataovy tsapanay mandrakariva fa Andriamanitra fitiavana amin'ny fahafenoana ianao. Mety misy zavatra tsy azonay ny antony fisehoan-javatra. Aoka kosa ny izahay hitoetra amin'ny fahatokiana sy ny fitandremana ny lalanao ary ihany koa ny faharetana ny amin'ny fanarahana ny sitraponao. Tonoana sy angatana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.